Atolotry ny Radio Madagasikara ho anao izao ny tohin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Lalana nandalovany, asa soratr'i Ravorombato Ony Lanto Arimamy. Ireo hamelona ny tantara, Daniela, Louise, Niony, Alain, Jacquies. Mpanatontosa, Daniela Andriamady. Lalana nandalovany. Zao no lazaiko an-dry a, vadiko Tamby. Tsy laiko ndry mitsafelipelika aminy. Mazava amin-dry ve izany? Hafiriana moa izay no nahatongavan-dry teto Ankazobe? Inona no idiran-dry amin'izay faharetan'ny nahatongavako teto izay ka, an? Mbola vahiny ndry e. Mila mpitantana. Aza miseho mahay. Tsy mila mpibaiko ihany koa nefa e. Afaka mandeha irery. Ampirimo ahy izay rehetra hevitra tiana aroso ahy. Tsy ilaiko izany. Mila mitandrina, indrindra fa fifehezana ny vava. Tsy mila ampianarina ihany koa nefa ahy e. Ah, hay ve misy vahiny ato e. Manao ahoana ndry? Hisakafo aty aminay nga? Ah, ah, efa vita ny resakay Tamby ah. Tsy afaka ny hijanona ela fa aleo amin'ny manaraka angamba. Fa angaha mbola tsy vonona ny sakafo ry Kanto ah? Tsy nahandro aho. Ianao angaha niteny hoe hisakafo aty androany sa? Kanto. Ka marina izany sa? Efa misy sakafo vonona any an-trano raha tsy nahavita nareo ry Tamby ah. Trano tsy mialon-jafy anie ny ao aminay e. Hum, afaka mandeha any ianao ry Tamby fa za mbola malaina. Aleo aloha ki ry Endrika handinika izay ah. Raha tsy nahavita Kanto ah, angamba mety any amin'ny hotely izay no hihinana androany. Za hoa malaina. Mazava aminao ve izany? Tsy hisakafo aho. Mamaly faty tahaka ny zazakely ve ndry izany sa ahoana e? Izay fandraisanao azy tsy maninona e. Oay, saika adinoko marina. Andeha hody aho rahampitso. Kanto. Tsy afaka ny hijanona aho fa marary neny. Fa maninona akia raha mijanona a? Asaina arahany feno maso neny raha izay no mampanahy an-dry. Tsy afaka ny hijanona intsony aho ka. Efa ela ihany izay nijanonako taty izay. Aleo aho mba handeha hitsidika kely an'i Neny sady izy ary ihany izany efa nilaza fa tsy salama. Ary raha miandry kely ary e, dia miara-miakatra isika. Angaha tsy hoe azo mihitsy ny datin'ny raharahantsika vao afaka nidina ianao e? Sa lasa niova indray izany? Afaka maka aho raha toa ka tena ilaina e. Afaka manaraka ndriko, fa avelao aho handeha aloha. Sao dia misy zavatra mahasorena an-dry ity kosa ary e? Efa feno ny fiara e. Aleo hiditra amin'izay aho. Afaka miakatra ianao raha mahazo andro tsy iasana. Hay, hum, dia heverina ary ndry e. Tena avelan-dry irery aty aho izany e. Ataoko izay ihany no nahazatra anao hatramin'izay. Rehefa vita tanteraka ny raharahantsika dia tsy hitoetra irery intsony ianao fa aza manary a. Hafiriana indray izany ndry no hijanona any ary e. Miankina amin'ny zava-misy rehetra izany ry Tamby a. Tambitamby koa mety rahampitso dia tonga aty indray. Hita eo e. Fa ndry ve mihanihany fiainana e? Mandinika ny fiainana aho ka. Ary ireny dia entina angalana lesona avokoa. Ah, mifampiresaka eo ihany ary tsika e. Mandra-pihaona ndry dia endre tsara a. Ianao no tokony hanafarako an'izany hoe endre tsara izany. Meteza hibanjina ny ho avy fa tsy ny eo akaiky ihany. Fa inona tamin'ny nataoko ary no nahatapa-kevitra an'i Kanto handeha hody e? Tsinontsinona eo dia hoe handeha. Tsy nisy fifampidinihana akory. Fa dia nahoana loatra e? Andraso e! Allô? Ahoana ilay Tsiritamba e? Salama tsara letsy ah! Elah no manao ahoana? Salama tsara ka! Lany sady angaha ny entana nalefako no toa niantso sady ialahy ty e? Aa mbola misy ka! Fa zavatra hafa mihitsy nge niantsoako an'lah e! Hoe ahoana lty? Fa marary inona letsy zany maman'i Kanto zany? Fa marary ahoana koa izy e? Zay aza vao ankeo maraina no nihaonako! Mitsikitsiky be ary izy! Sao dia olon-kafa no nihaona tamin'lah fa tsy Madame Bodo? Sao dia heverin'lah fa marary saina ary aho ty e? Mihiratra be nge lty ny masoko e! Henonay fa hoe tsy salama hono izy, dia zay nge no nahatonga anay hanontany e! Iza indray ary izany manely tsaho any izany? Ho any ary hariva dia asaiko miresaka amin'lah mihitsy izy e! Aa, ok letsy izao a! Avelao amin'izao. Ok izay no hiantso azy. Zay aloha fa andeha hiasa letsy a! Veloma amin'ny kanto ao ary e! Fa nisy inona e? Inona no nataoko? Kanto. Salama tsara ve Neny? Fa ahoana izao tonga tampotampoka izao? Otry. Fa tsy Neny ihany ve no niteny fa tsy tsara ny fiarahanay mipetraka na dia eo aza ny fahavitan'ny vodiondry e? Fa na izany aza tampoka loatra fa nisy inona? Hum, tena tsapa tokoa aho fa tena tsy mety ny fiarahanay mipetraka dia izao hitan'i Neny izao. Tonga aho. Salama tsara ve hoa Neny? Ohatran'ny mbola tsy nivalian'i Neny aho e. Ianao angamba no tsy salama raha ny fahitako azy izao an, fa raha izaho an dia tena salama tsara mihitsy. Malahelo an'i Neny aho dia nody. Hafa ihany ny aty amin'i Neny. Inona ary ity be ranomaso ity? Fafao io ranomaso io dia mandehana aloha mandro. Misy sakafo ampitsika ao. Misaotra Neny a. Izay ny ilay tena tsy afozako ny aty amin'i Neny e. Fifaliana sy fiadanana. Fa mbola misy tohiny ny resakitsika mianaka teo a. Eny Neny a. Endrika, fa misy ilan'ny rainao ahy angaha? Afaka mandroso ve aloha za e? Ndry ary efa tafiditra ko hampandrosoana amin'ny ahoana indray? Tonga nala fahanginana anao aho. An? Zaniko. Fa ahoana moa no ilazan-dry fa mangina aho ka? Satria lasa ny vahininao. Vahiny? Hum? Tsy vahiny izy ka. Aza mody misary adala re Tamby a! Ka iza ary no nahalala an-dry fa tsy ato izy e? An? Mahagaga ange izany e! Sao dia mihevitra ary ianao fa izaho no nandroaka azy? Amin'ny ampahany. Ary tena nanana andraikitra lehibe mihitsy ndry ny amin'ny tsy nahatamana azy. Azafady! Tsy niditra tao an-dohany aho a! Izy no tompon'ny fanapahan-kevitra farany. Fa ndry ve mbola manantena fa hiverina amin-dry aho? Mazava ho azy, ie! Adala angaha ndry sa marary saina? Tamby a! Azo foanana ao anatin'ny indray mipi-maso izay rehetra vita tao anatin'ny enim-bolana. Azonao izany e? Fa ny tantara nisy tao anatin'ny roa taona, roa taona hoa a! Nofy raha hisy hanadino izany a! Mora ny manatanteraka an'izany e! Ary matoa nanova pejy dia izay no fantatro fa mahatsara ahy. Mora? Ie! Hainao zany? Antsoinao mora fotsiny izy hoe. Rahampitso no anarahanao ny tohin'ny tantara mitondra ny lohateny hoe. Lalana nandalovany. Asa soratr'i Ravorombato Ony Lanto Arimamy. Ireo mpamelona ny tantara, Daniela, Louise, Nihony, Alain, Jackie S. Mpanatontosa, Daniela Andriamady. Lalana nandalovany.